Timoty faharoa ry havana no tenin'Andriamanitra izay voalaintsika ka andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny andininy fahafito ambin'ny folo izay hilazana amintsika fa vitsy ny olona manahaka an'i Paoly. Ny mpandinika ry havana Nilaza zavatra dimy mikasika an'i Paoly, ny voalohany amin'izany dia Paoly dia misionera apostoly. Izay izany no namantarana izany Paoly izany, misionera apostoly. Izany hoe olona nirahana nefa mpanompo izy satria mpianatr'i Kristy. Nianatra betsaka tamin'iza? Tamin'i Jesoa Kristy izy. Ary izy nilazana i Paoly Apostoly dia lehilahy lalin-tsaina. Iza tsara Paoly Apostoly? Lalin-tsaina. Tsy marivorivo salosana fa tena lalina mihitsy ny fisainany. Tsy vitan'izany ary i Paoly Apostoly dia olona manam-pitiavana ary tsy mety ritra izany fitiavana izay ananan'i Paoly Apostoly izany. Aza avy araka ny hita eto fa na dia voatazona tao amin'ny fonjaben'i Roma izy, ny fitiavany an'i Timoty dia nasehony, mbola nanoratra izy. Tsy vitan'izany fa i Paoly Apostoly dia olon'ny fanantenana. Tsy ny zavatra hitady havana no nataon'i Paoly ho zava-dehibe, fa ilay fanjakan'ny lanitra izay efa mivoha ho azy. Ka na dia lazain'ny mpandinika hoe tena efa fantatr'i Paoly ary fa hifarana ny fiainana eto an-tany dia mbola tsy very fanantenana izy. Tsy tahaka ny olona sasany arakaraka ny maha akaiky ny atao hoe hahafatesany vao mainka izy misambotra mahita raha. Nefa loza anefa io nanantenana io. Raha io. Eridadiny efa maty ny hitany. Ery tantine anazy efa maty. Efa izy nge mandeha hazakazaka. Paoly Apostoly aby dia olon'ny fanantenana. Ary ny farany indrindra izay nolazaiko fa mbola maro, Paoly Apostoly an, dia olona feno fahaizan-dahatra. Iza tsara Paoly Apostoly e? Araka ny nambarako teo an, efa mitoetra ao anatin'ny fonja izy. Ary eto angamba dia somary hazavaina izay fa vao roa taona taorian'izy nanoratra izao, talohan'izy nanoratra izao moa azafady an, dia novotsorana i Paoly Apostoly tao amin'ny fonjan'i Roma. Ka eto nefa dia voasambotra indray izy. Ary inona no antony nisamborana an'i Paoly Apostoly? Dia mazava ny antony, fa ny fitoriany ny filazantsara ny Jesoa Kristy. Ary izany no antony nipetrahany tao amin'ny fonjaben'i Roma. Dia. Mampanisy saina mieritreritra hoe tany izy an, nioka ny teo akaikiny, nanoratra izy. Ary raha nanoratra izy an, dia mazava ny sora-tanan'i Paoly Apostoly. Ary indrindra ry havana, eo anivon'ity alahady Baiboly ity no hitaomana anao. Raha niheno tsara ny famakiana teo ianao, misy zavatra telo lehibe. Asadio toko faharoa toko fahatelo andininy fahafelotelo ambin'ny folo hatramin'ny andininy fahafito ambin'ny folo. Inona avy izany zavatra telo izany? Ny voalohany izay hozaraiko aminao amin'ity alahadin'ny Baiboly ity dia ilay hitantsika mazava tsara ao anatin'ity andinin-tsoratra masina ity an, dia ilay fahamarinana hoe ny ratsy dia hiharatsy hatrany. Inona tsara ilay izy? Ny ratsy dia hiharatsy hatrany. Izay angamba no zavatra nosoratan'ity toko ity, faharoa toko fahatelo, ny andininy fahatelo ambin'ny folo hatramin'ny andininy fahafito ambin'ny folo ity. Ny zavatra faharoa izay mba tiako mba hovarainareo tsara mihitsy ilay izy, tohizo ary hazony ny zavatra izay nianaranao, indrindra moa fa nampinoana anao. Inona tsara ilay faharoa? Misy tsy eritreretanareo io fanjakana izay nilany an'ilay loka nandrahona novonoina ve le gasy tsy voavono? Mazava fa izany teny izany. Inona ilay fahamarinana faharoa? Amin'izay izany mba re pasitera izy no Tohizo ary azony ny zavatra nianaranao sy nampinoana anao. Inona tsara ilay fahamarinana faharoa? Inona ilay fahamarinana voalohany ataontsika hanao ohatran'izao? Eo kosa. Izay no voalohany. Inona ilay voalohany e? Ny ny ratsy dia hiharatsy hatrany. Faharoa, tohizo ary hazory ny zavatra nianaranao sy nampinoana anao. Fahatelo, Mampianara tenin'Andriamanitra. Inona no fahatelo? Mampianara tenin'Andriamanitra. Ianao hivoaka eto androany izany fanambarana certificat nomena anao ny hafa fa ilay tenin'Andriamanitra. Ary raha ekenao ny antso ny Fanahy Masina ho an'ny fiangonana ilay milaza hoe Ny fahefan'ny tenin'Andriamanitra, izany hoe manam-pahefana aminao tokoa ilay tenin'Andriamanitra, mijoro anao manomboka hatrany ary mpampianatra. Ary betsaka ny havana mpampianatra ny tenin'Andriamanitra raha izao misy izao no resahana. Ndao averina indray mandeha dia tsy mijery aty intsony aloha fa mijery olona akaiky anao eo dia lazao aminy hoe ny ratsy e, hiharatsy hatrany. Tazomy ny zavatra izay nianaranao sy nampinoana anao, ary fahatelo, mampianara tenin'Andriamanitra. Ndeha mba hozaraintsika izany fahamarinana izany. Ny andininy fahatelo ambin'ny folo tsika mahita ilay fahamarinana voalohany. Ao isika tompoko, jereo ary ny andininy fahatelo ambin'ny folo, inona ny zavatra ambaran'i Paoly Apostoly amin'i Timoty eto. Dia jereo tsara, hoy izy, fa ny ratsy fanahy sy ny mpanompo kosa, dia aroso hiharatsy kokoa sady mamitaka no fitaka. Paoly Apostoly Gabriela tsy mba nilaza tamin'i Timoty mihitsy hoe ianao io rehefa hitsangana anie na rehefa hitondra ny fiangonana ngeza be ety Efesosy io aho hilamina ianao io non. Fa ny zavatra fantatro Paoly Apostoly, ny ratsy dia hiharatsy hatrany. Aza atao hoe. Amin'izao tontolo izao, maro olona misoloky. Mandroso koa raha Raha mijery hoe Tamatave mampifanena an'izay no misy olona anankiray any mba miteny tamiko fa hitako mihitsy le soratra any fa milaza hoe raha vanona daholo io bar rehetra rehetra io Pasteur angamba tsy misy ratsy intsony eto Toamasina. Ianareo ve tsy mba mahita? An? Ianao zao dia sûr fa hoe rehefa foana ny bar tsy misy ratsy intsony eto Toamasina. Ary dia mahagaga isika raha mijery ny bar angamba fa mitety tanàna ny bar mitety quartier. Taloha zany malaza izany bar teto amin'ny trano-bizina teo. Eo amin'ny Fenosoavina teo nisy bar teo tamin'ny andronay mbola kely zany. Fa sisa zay tsy fahitanao bar fa amzao aiza? Aiza misy misy consomme daholo. Mamy fotsiny moa Tamatave ty mbola tsara niarana mivetsabetsa zany fa amzao mivetsabetsa eran-tanana. Ary dia mahagaga fa misy mpianatra mambetsa izany zavatra misy tsy atoro daholo izy ireo sao dia mandeha any daholo. Ry havana, mampandeha saina mieritreritra fa ny ratsy dia miharatsy hatrany. Ary izany no tontolo izay nametrahan'Andriamanitra antsika. Izany no tontolo izay fantatra fa misy. Mampatsiahy antsika ilay tenin'Andriamanitra ilay milaza hoe inona maniraka anareo aho eo afovoan'ny eo afovoan'ny ambodia. Ary mampandresy anao mieritreritra hoe aza misy sasany matahotra ambodia. Hany isika manapa-kevitra izy an! Izany toa filazantsara izany an! Ianao ihany Pasteur manoro fa izay an! Alohanay ihany no mipetrapetraka fa. Izany angamba no mahatonga ny filazantsara tsy mety miparitaka mihitsy. Andraso fa tena tsy firiana ny atao eto ary tena mandray daholo ny olona rehetra fa ny teny izay voazara eto dia noraisina aminazy samy irery fotsiny fa rahampitso maninona? Occasion ihany no omen'ny Tompo anao hantsakana ny olona. Andeha hiasa ianao eo hitory filazantsara. Ary nianatra ny mpianatra nitory ny filazantsara. Ary mety tsy toeram-piasana hoe bureau misy anao fa maro mpandrafitra ianao hitory ny filazantsara eo amin'ny asa rafitra izay nametrahan'Andriamanitra. Fa za mpianatra miantosika. Mitondra ny olona hiteny hoe fa Kristy ozy ny antony e! Avelomako ary ny fahafatesako Fahafatesako Iza no lasa miteny an'izay? Rehefa ho faty ianao dia mahazo toky aho. Za moa Pasitera ohatran'ny mbola tsy vonona ho faty e! Izay daholo ny ataonareo ny olona. Aleoko ihany ny pipimino. Sao dia anjara fahasalamana eto. Tsia. Maneke ny fahefan-tenin'Andriamanitra izay manandratra antsika satria mazava ho ahy ilay teny hoe efa nomenao izao ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany koa mandehana ianareo ataovy mpianatra ny Azany ary no hanambarana hoe fotoana ity. Io andro miha-ratsy io an, dia fotoana nomen'Andriamanitra anao. Mba ho tahaka an'i Paoly Apostoly ianao, tsy voasakana ny rindrina eraky ny fonja. teo amin'ny batisa isika, nandre ray aman-dreny maro niteny hoe, Hampianatra ilay zanaka teo batisa io an! Hampianatra azy ny antony nanaovana batisa azy ary hanao izay hahatonga azy ho mpianatra sekoly alahady. Aiza anefa ny zanany rehefa alahady? Mijery dessin animé. Raha tsy dessin animé moa izany aloha ohatran'ny efa tsy malaza mihitsy amin'izao fotoana izao fa mijery inona? Téléphone. Ankizy kely an! Efa miteny izy. Tonga ao an-trano aho mahita ankizy kely miresaka aminao ve? A! Na bonjour aza tsy azonao amin'ny ankizy kely amin'izao fotoana izao. Efa miteny izy e! Misy olona io. Tsy manana aho, izay izy hono e! Vao mitsangana. Fa aiza ilay zaza? Tonga dia ao amin'ny écran ao. Ary mampandroso ny havana ny sekoly alahady eto dia manomboka firy? Amin'ny firy ny sekoly alahady eto Betela? Amin'ny 7 ora sasany maraina. Amin'ny firy ary ny andro sekoly alahady tokony ho eto Betela? Raha farafahatarany amin'ny fitsipika, inona ny sasany? Amin'ny 8 no sasany vao tonga handeha any sekoly alahady. Na ny mianatra any amin'ny filoverana eny misy mpianatra matonta amin'ny 8 sasany. Efa mifidy ny minitra amin'ny 8 sasany ve ny mpianatra tonga? Dia inona no fotoana zavatra misy raha amin'ny 8 sasany tonga ny mpianatra anankiray nefa minitra mifidy? Voasazy. Any ny ray aman-dreny vao maraina, fohaza, fohaza, fohaza! Nehemia! Fandehan'ny sekoly ary misy ray aman-dreny manao zavatra. Iza izao no ray aman-dreny milaza hoe izaho no mandeha any amin'ny sekoly aty? Atsangano ny tanana. Vitsy kely ny politika ety. Fa ny maro zany ka maninona? Tsy miteny izany. Nefa jereo ny havana. Ny andininy faha-14 sy ny faha-15 milaza antsika rehetra rehetra, Timoty faharoa toko fahatelo ny andininy faha-14 sy ny faha-15. Maninona tsara loatra iny? Fa ianao kosa dia mahareta amin'izay zavatra nianaranao sy nampinoana anao, satria fantatrao izay. Problème mampiavaka antsika matoa le zanatsika zany an tsy mazoto handeha hianatra satria le mpampianatra mihitsy tsy fantany dia enao ray aman-dreny inona ny zavatra ampianarinao ny zanakao ao anatin'ny trano ao indraindray sasany mbola midoroka toaka aiza hisy zaza andeha hiantsoroka azy ireo mpampianatra efa mamo dia tahaka an'izany an mbola tsy tonga sigara. Izay ny zavatra fantatra fa fiainanao an-trano ao. Dia aza gaga ianao rehefa tonga ilay zaza, lasa maninona koa izy? Lasa mifoka izy. Ary ny danger indray mifoka zavatra anankiray ilay tsy tononiko. Satria izay ny mpampianatra hitany aiza? Ao an-trano. Fa i Timoty anie ka nahafantatra tsara mihitsy fa fanompoana no ataony ka dia olom-piforonana Andriamanitra. Indrindra moa fa olon-tenin'Andriamanitra. Tohizintsika amin'izay ary. Inona no voalaza? Fa ny fomba izay atao dia efa nanino izy? Nalavo Soratra Masina izay mampahery anao ho amin'ny famonjena amin'ny finoana izay ao amin'ny Iza izany ity Timoty rahavavy? Zaza mahalala Soratra Masina. Iza izany ry Timoty e? Ary tsy vitan'izany, Timoty dia zaza. Zanakao ve efa mahalala ny soratra masina? Raha tsy mahalala ny soratra masina mbola tsy tara. Androany ianao an miverena ataovy izany adidy aman'andraikitra izany. Fa izany havana no nahatonga an'i Timoty ho tafajoro. Ary tsy vitan'izany fa raha atao hoe madiditra ilay zanakanao an, avereno izy ihany amin'ny soratra masina ihany. Ary tsy vitan'izany, ataovy ny hitoerana ao anatin'izany tontolon'ny fahendrena izany, fa izany azon'Andriamanitra ianao. Ka ilazana amintsika eo anivon'ity faharoa lehibe ity, tohizo sady hazony ny zavatra izay nianaranao sy nampinoana anao. Ny fahatelo sady farany ary dia ilay teny hoe mampianarina soratra masina dia hitantsika amin'ny andininy faha-11 fa maninona no mampianatra soratra masina isika? Fa maninona no miezaka mizara tenin'Andriamanitra isika? Dia eo dia vakintsika fotsiny aloha ny andininy faha-16 amin'ity Timoty faharoa toko fahatelo ity ny andininy faha-16. Miaraka antsika rehetra mamaky hoe, Izay soratra rehetra nentin-mandrin'Andriamanitra dia maneno izy. Ny tenin'Andriamanitra izany dia maneno. Fa tsy ny tenin'Andriamanitra maharary. Io problemanao io. Efa impiry ianao nandeha tenin'Andriamanitra nefa ianao mbola miharatsy foana. Aza mifampizaha tena fandinika mihitsy hoe tena manam-pahefana aminao marina ve ny tenin'Andriamanitra sa tsisy dikany aminao ny tenin'Andriamanitra. Fa ny olona mahay ny fahefan'ny tenin'Andriamanitra angamba dia mihaino fahasoavana izy arakaraka ny andrenesany tenin'Andriamanitra. Ary tsy vitan'izany, ilay tenin'Andriamanitra tohizantsika mahasoa koa sy hoy fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitaizana amin'ny fahana. Izay moa ve ary no lazaiko anao hoe manomboka androany izany dia nisy mpampianatra maro eto amin'ity tanànan'i Toamasina ity izay mizarazara amin'ny quartier maro. Satria izay ilay antso nipetraka tamin'i Timoty ary antso mipetraka ho ahy sy ho anao koa amin'ity andro androany ity. Tenin'Andriamanitra fahalalana sy fahendrena. Inona ny zavatra tsy mety potehinao amin'ny fiainanao manomboka androany ihany? Ary inona kosa ny zavatra tsy maintsy amoronao noho ny Tenin'Andriamanitra? Midika hoe ahoana ny fandraisanao izany Tenin'Andriamanitra izany ka ho fampianaranao ary ny fandraisanao ny Tenin'Andriamanitra ka handresenao lahatra olona maro. Ny fandraisanao ny Tenin'Andriamanitra ka hanitsianao izay olona mitoetra ao anatin'ny fahadisoana. Ary ny fandraisanao ny Tenin'Andriamanitra ka hitezanao olona ho amin'ny voafahamarina. Azany ary ilay antso lehibe napetraka amin'i Timoty, ary izany koa angamba ny antso izay apetraka amintsika. Teo ny fihetsika isan-tsaratsika ny andininy faha-17. Inona ry havana no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto? Miaraka hatrany isika mamaky ny lalan'i Jesosy hoe, Mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra, vonona tsara amin'ny asa tsara rehetra. Izany hoe rehefa mampianatra tenin'Andriamanitra izany isika fiangonana, mandresy lahatra, mitaiza ny fahamarinana, dia tanteraka ny olon'Andriamanitra ny havana. Izany hoe tsisy azo kianina. Andriamanitra io tafatoetra ao anatin'izany. Ary ny farany indrindra moa dia ny milaza hoe vonona tsara ho amin'ny nofo, ho amin'ny asa tsara. Mahagaga angamba fa tsy any any amin'ny fiangonana be lazao any no misy an'ity resaka ity, na any ambadika any. Fa ato amin'ny fiangonana dia efa tsy kely momba ity ato. Inona ny zavatra mahamasaka olona anankiray ao anatin'ity finoana ity? Asa ratsy. Tsy vonona mihitsy izy amin'ny asa sahaza. Ary etsy angamba anatin'ny indicateur izay ametrak'Andriamanitra amintsika, io ianao tsy vonona amin'ny asa tsara, tsy ho anao asa tsara io a, satria tsy miaina sy mivelona tena amin'izay fotsiny. Raha mahita izany daholo ny mpivavaka misy olona hoe tena ratsy foana ny zavatra anatin'ny lohany a, indrindra fa ny fisainany, dikan'izany ary olona tsy manana tena Andriamanitra, olona tsy miaina tena Andriamanitra izy ary atao lavaka avy hatrany izy a mba hiala amin'izany toerana izany. Satria adino aho rehefa avy eo koa izao a ilay atao hoe avalin'i Jesoa. Iza tamin'ny tojo? Tonga izy sa tsy tonga? Tsy tonga izy. Nitsangana ve izy sa tsy nitsangana? Tsy nitsangana izy. Ary raha mitsangana izy izy ary indraindray an, dia mandeha fotsiny izy amin'izao, tsy zavatra notany fa tanany fotsiny no dodona, rehefa tonga eo izy no tonga amin'izao. Asa tsara ireo sa asa ratsy? Ianao zao milaza fa mahomby ianao satria nandeha nihazakazaka ve ka? Hay aloha Pasitera afaka namonjy ahy jerenao fa tadidio ilay tenin'Andriamanitra raha misy roa na telo olona amin'ny anarako dia ary ianao ve resy lahatra amin'izany fa eto Andriamanitra? Ianao no mandeha mamitaka hoe andeha ataoko moa fa za tsy mitondra n'inon'inona anao tanako fotsiny no tazomiko dia rehefa tonga eo aho dia Dia azy ihany. Ny olona miaina sy velona tenin'Andriamanitra dia olona vonona amin'ny asa amin'ny asa tsara. Raha mandolia tena ianao manomboka androany, ianao tsy mety manao asa tsara, na misy olona anie misy olona tsy manao ratsy mihitsy. Izany no zavatra misy amintsika marobe. Olona mitsangana izy manao hoe na izy mandeha mitsangana. Azo tohizana daholo fa raha ny antsika fa ny ratsy dia hiharatsy hatrany fa kosa hazono ny hafa. Ilay zavatra izay nampianarina anao dia tsy iza izany fa i Timoty eto soratra masina izay no nampianarina azy, ianao koa miala. Ny zavatra tokony hazoninao raha betsaka eto am-pelatananao eny dia ny tenin'Andriamanitra. Ary raha mahay ihany ny tenin'Andriamanitra ampianarina. Satria tsy zaza intsony manko Timoty eto fa efa tanora izy. Izany hoe efa mitombo izy. Miala aminy ilay fahazazana fa izy indray izao lasa nomena andraikitra. Ary izany angamba no mahafinaritra hoe eo anivon'ity Betela ity aho satria miaina sy mivelona tenin'Andriamanitra isika dia maro ny olona manana andraikitra. Fa tsy hoe rehefa atao ny zavatra anankiray dia oh tsy tsy izy ka. Ho avy izao io diabe ho an'ny filazantsara io amin'ny asabotsy ho avy izao. Iza izao no tsy handeha? Ny olona tsy tena tian'Andriamanitra angamba no tsy tonga. Fa aleo mandeha mamonjy karaoke, aleo mandeha mamonjy bal, aleo mamonjy an'izao, mamonjy an'izao, mamonjy an'izatsy, mamonjy an'izaroa, toy izay handeha hihazakazaka. Ary efa mivoaka amin'izay izany hoe la Gladia lasa ciment, izay no efa tonga saina. Ary io izany mbola la Gladia kely ihany an, fa mety ianao sy ny zanakao ao an-trano lasa inona? Lasa silamo. Izay no niezaka azy teo Pasitera. Mbola tsy tonga miaraka any aminao izany. Mbola tsy lasa silamo na ny vadinao aza mbola tsy tonga ho silamo. Misaotra an'Andriamanitra fa fikino ny tenin'Andriamanitra ary manomboka androany ataovy izay hizaranao tenin'Andriamanitra. Ka misaotra antsika défi io apetrakantsika eo anivon'ity tanànan'i Toamasina ity fa Toamasina dia mbola an'i Kristy. An'iza tsara Toamasina? Fa tsy an'i silamo mihitsy. Koa dia manerezaka ny Tompo. Tonga eo alohan'ny faran'ny datintsika voninahitra ny Andriamanitra.